ahoana marina angina fotsiny ve isika manloana izao zava-misy izao mangotrangotraka tsy hampangotrahana ny raraha-pirenena eto madagasikara ankehitriny ny fetran'ny faangotrany no mbola tsy hay hoe iza no hotratrafarany eto ny mpanao politika izay mi'nimikipy manaloana ilay lalàna ve sa ireo pahalalàna minimana vendrana ny tenany manoloana ny zavatra ny anarany tsara ny mampatsiah fa any vahoaka ny faefany ary iverina amin'n vahoaka izay fahefana izay ny siv novambrah ho avy izao ny mpitany roa filaminana eto madagasikara dia noho ny vahoaka ary ho an'ny vahoaka ny fahefana mahafoloampirenena noho misy dia ny fahefana nampindramin'ny vahoaka mizararoa mazavatsara ny zavamiseho rany politika amin'ny ankapobe noresahny ny voalohany ny feeveran'ny foloampirenena ankehitriny fa afaka itazona fahefana avtramin'ny farana izy kanefa zay izy aetrampelana atsoatsy raha toka tena kandida irotsaka ahaa d ny fasa iny ireo manampahefana enanivony sampandrara-panjakana sy ny paha lalana sasany mandika ny lalana tsy tongatonga ho azy ny fanambarana nataonyireo kandida misavalo nanao soni tamin'ny fampafatarana fa tsy tokony isy vaza irotsaka oviina eto zoon f tsy vitavita ho azy amin'izao ihany koa iny fanambarana inyapisefaia-inaoanaizy ireo momba ny zavata nytranga tetymandromena atreto aloha izany dia mbola miseho ho tsy miaino fa manao dridrangilo ny mpitondra mahalonany lalàna tokony hiantra sy ampiarina moa tsy izy tenany mihintsy ve no lasa loharano ny fizarazarana sy tsy fitovian-kevitra eto ny mazava aloha atreto dia anahirana io any aorianaany ary mety ho lasa didi fankatahaka na jorispridansy ka izay vahiny mety manana na mizaka azy ho mpirenena malagasy dia mety adisisika irotsaka ho fidiana ho kandida ofolam-pirenena eto ninonino nambary dia mazava fa tsy mahafaka anyma frantsay anirajoela ny filazany fa no ny tombontso anjanany no mahatonga azy na ka ilay taratasy valo zantimet atriny misy fipetra takina ny fahazahoana azo mpirenena frantsay araho ity fanazavana ity ny volaza ny ni fehzan-dalana frantsay mahakasika ny fizakana zoampirenena vao any amin'ny fiepetra samy hafa apetrany momba ny fangatana izany zompirenena frantsay izany de hita fahasarotiny ny firenena frantsay satria de takina olona akaiky ny frantsay izany hoe mafeny teniny mahai ny kolontsainy ary mipetraka sy efa nipetraka fotoana maharitra any frantsa raha tsy tanisa fa tsy ireo fepetra si va fe ireo vao afaka ananteny ireo azo izany zoampirenena frantsay izany

raha misy ady na fifanolanana ara-politika ara diplômatika ifanaovan'ny firenena frantsay amin'ny firenena af neizypirenena de toyaaminny fina ny tanndrazana frantsay izanyoe ombany frantsa anatin'izany ady sy olana aradiplômatika izany nadaiyenampirenena frantsay anivelan'nylafrantsa izany olonzany azaaizany de mpetraka ny fanontanina oe raha izay fanazavana izay magagaveahaaona noiananylaatitoagave isik raha nasian'ny kôlize teny ami'ny rovany manjakamiadana izay rova manana ny hasiny hoan'ny fanjakanameriny gagave isik raha novainy atramin'ny anaranyty rova ity gagave isik raha lasa toy ny trano fandraisambahiny kintanaimy ilay rov

izay fanaovana ady amin'ny tazomoka sy i kovid ka nylazany fa tsy amboly varintsony isika fa amboly artimizya izany tsy mahalala fa nyvary dia voto-sakafony malagasy ka nanaovana anybetsy mitatatra io tanymbarobe ny dadasika etsy ambotry manjaka io dia tsy vita ny fiveloma n'ny mponina fotsiny fa mitazona nikolontsaina sy ny vakoka ary ny fahendren'ny taolo malagasy iady amin'ny anoanany ka nambolena vary io anefa dia sainy ny nifanindrana tamin'ireo tompo tany mba anaovan'nytetik asa atana masoandro izay azo hantoka fa tsy petraha ny malagasy y sairana mihitsy dia hoe alefa any bevoay o ny ho iremponina dia mipetraka ny fanontaniana hoe niteniteny foana zany ny taolo malagasy nametraka ilay hoe sakamalaosy avozo ka samy manana ny anitra ho azy tsy nisy fianam-bahoaka olahara-pahameana teto ary tsy nisy fiarovana ny arympirenena malagasy tsy voaka anyvelany izay lasa sy avoaka ntsokotsoko teto dia mampamangy any avokoa ny malagasy pitratraka madinika no atao matenika sy si gadrainy fa oe etsaka no tsy anaetompony agaymioaka anyelany anef tsy vitany atatra iray akory fa amin'ny ilaovlamena iokilaotratatavlaena ioilaotraraynyoehzina atominiseanytsasyioa oarariny raha mitobaka syparanain ny vivoany arempireneny tsy misy irara iny izay fampianara ny zaza malagasy izany fa ny azy mitsotsotra anivelany no mianatra fuit de su isantaona atramn'ny fanaovana fanadinampanjakana am'ylaboji atao amn'ny zanaka malagasy efa vitany ataony vao oe manameloka e misy migafy e izany fona kanefa efa isantaona no mitranga ilay olany izay mitokona sy migrevy andefasanabebt tonga atramn'ny fitifirana sy darohana fa oe manakorontany mbola tompony madagasikara ave ny malagasy raha ireo tranganjavatra ireo ny teboka afarany oresainy dia makasika ireo mpanao lalàna mirehareha ilay kandida frantsay fa oe tsisy nahasaka ana azy tsy irotsaka eto madagasikary eny fa na hatramin'ny hasse izay ny anatra lalàna azy voateneniny dia manaraka baiko izao vaooprofotanteraka ny rah sindrara fito febroary izay efa betsaka nonijoroavolombelona fa tsy avytao andapa ny divotra tetsyambotsorohitra ireny fa olona avy ety ivelany efa nomanina no nu, nanao azy ilay sara tamin'ny vagomoramanga ny taoana ftssri nomby ao an-tsainy ny taona siv sroarivo no le ferina ny fanonganam-panjakana izay fakana fahefana ivelany lala-panorenana nataony rajoelona n tona las manodidina ny fitonjato ny fitoriana momba ny fifidianana fa natao hoe azo raisina fa tsy mitombony ary nypokany raharahalan ny febroary robo s ri dia mbola no leferira ihany tonga indray ny tonateos dia mandeha ny amboletra ny firotsahany sy ny sarypolitika atarafana kopsoro ka ibodona fahefana angina fotsiny ve ny vahoaka malagasy manoloana ny olona iray izay tsy malagasy kanefa ampifandrafiny samy malagasy sy amotika ny fielomany ary ny fiainany malagasy eto anao ny fahefana ary malagasy mijoroa iaro ny tanyrazanao izay efa namono nyireo razambe tena iado amin'ny fahafahany sy ny tena falevantena marina ny vato no o iantsoantso eto raha angina manoloana izao zava-misy izao ny vahoaka malagasy fa ahoana marinye ahoana marinye